Dia izay ihany koa no iverena antsika any amin'ny pejy politika indray rehefa avy nitsabo tena tao la frantsa dia tonga eto madagasikara ny premier ministra jean ravelonarivo ny maraina teo tamin'ny efatr'ora no nigadina tetsy amin'ny seranam-piaramanidina ivato ny premier ministra ary nisy ny tafa izay nifanaovany tamin'ny mpanao gazety tamin'ny fotoana nahatongavany vonina ny anoho ny asa maha prime ministra azy ny jeneraly ravelonarivo jean araka ny nambarany teo ampahatongavana teny amin'ny seranam-piaramanidiny vato androany nosoritany fa nisany tsy fahasalamany ary taorian'ny fitsabony tena dia efa tomombana ny toe-pahasalamany faranandeha ny tenako dia misy fahasalamana tsotra ary rehefa manana assurance santé ny tenako internationaly dia normaly angamba raha mba mijery an'izay tsy fahasalamana zay reny hevitra reny moa dia ny voalohany dia isaorako ny filoham-pirenena ray aman-dreny satria raha voniteny aho ny asa gotsy a dia tsy mba nangatakandro izy hoe zay andehananao na androany a raha aiza nytianao mandehana manina raha atsy tareny eo dia izy aho ery zareo mikarakara anazy dia zay hitany aloha zay aloha ny zava-dehibe ny faharoa dia isaorana koa reo vahoaka malagasy zay fantatro tsara mitondra mbavaka ary mitaitaitsaina ny sasany a nefa izaho any olona ny alateto mandeha tongotra ara-dalàny fa tsy ny bataina ambilansy arak'izay eritreritry ny sasany efa hoe tsy afaka mieritreritra intsony ary tsy afaka mandeha intsony ka reny dia isaorana daholo satria malalaka ny famoha-kevitra ary ny akoatran'izay zany a dia nitsabo tena zaho ange alakamisy ihany na zomara tsy diso alakamisy aloha izy tena any fa za nangataka hoe mba zomara efa nivoaka fa zao rehefa misy ny contôl ny zavatra jerena de tsy maintsy mba atao koa ny comparaison any amin'ny toerana hafa anankiray a hijerevana ny tena marina tsy fanomezatsiny ny famoha-kevitra fa malalaka ny famoha-kevitra araka ny constitution alalantsika fa nefa tokony mba hanana ny maha olona ihany zany a sy ny maha malagasy zay toetsaina maha malagasy zay ka dia tonga ny tenako androany ihany dia hiasa andray ny toerana ary isaoraka manoka reto ny filoham-pirenena satria izy raha voniteneniko dia tsy nangatakandro tao anatin'izany fa dia tonga dia tenena hoe zay ary izy zambola proposé so dia efa reraka be itsy la reunion izy aho hoe mbola forma tsara ao fa zay misy eo dia aleandreo zay ny zava-dehibe ny soran'ny prime ministra manokana ihany koa ny prime ministra frantsay izay nambarany fa nitondra fanohanana ho azy tao anatin'ny fitsabotena izay nitoto-saina nandritra ny roa herinandro tany frantsa